filoha marika ravalomanana mivoatra hatrany ny fitondrana jadona. Fitondrana rajoel tompon-daka ny fanapara-pahefana hoy ny miara-manonja. Vahoaka tsara honena na feno arivo mitaky fifidianana sy efim-pokotany. Tompolasy tompoko vavy akafaliana sy ankaravona indray nitodiako ny tokantranonao n'ity arivariva ity. Tonga soa indray nao atao anatin'ny fampalalam-baovany fahitalavitry ny MBS ka manasanao ampanajana sy ampitiavana tena koa anaraka izany hatramin'ny farany. Isatarantsika avetrany ary sy ny fiarahana amin'ity arivariva ity atao rin'ilay trangany seho tany talata vonondry izay nanakanana ny filoha teo aloha Andriamatoa Marika Ravalomanana raha avy nitsidika ny commune Mangamila distrika Nanjozorybe dia nanao fanambarana ny tenany manoloana ireo teritery sy ny atsunjay atao amin'ny ireo. Manay hatramo ity filoham-pirenena teo aloha ity fa miendrika jadona ny fitantanana ny raharaham-pirenena ankehitriny ary naintsy izy nilaza fa afa-baraka isika eo anatria ny atsunjay sy ny raha matahora atao ny mpitondra fanjakana malagasy amin'izao fotoana izao. Andeha rahantsika ary izay fanadihadiana izay eo amin'rindratsary sy sary ny toky raha marola. Hita saika ho isan'andro ny raha matahora ampanaovina ny mpitandro filaminana izay natao hiaro ny vahoaka hoy ny filoham-pirenena teo aloha Andriamatoa Marika Ravalomanana nandritra ny fanambarana nataony omaly. Manoloana izany dia manao antsoavo ho an'ny zandarimariam-pirenena ity filohan-drotobe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara ity izay nanambara fa lasa tao fitaovana fotsiny ihany ireo zandarimadinika mpandraipaiko ireo. Ka ny mpitandro ny filaminana izay natao hoe hiaro vahoaka sy ny fananana fa tsy entina atao fitaovana politika iarovana ny tombontsoan'olo mihitsy fotsiny zay mahazo baiko avy any amin'ny seg na zay lehibe ihany dia tena profo mibaribary fa tena manitsakitsaka ny lalam-panorenana ary ny lalam-panorenana ambony lavitra no mibaiko ny seg. Tsara mpasahivina fa akoatra ny maha-olom-pirenena malagasy mizaka ny zo feno rehetra dia manana zony maha-filoham-pirenena teo aloha ary zany zo firenena zany dia voafaritra mazava tsara amin'ny lalàna 2013 001 mametraka ny sata manokana amin'ny filohan'ny repoblika teo aloha sy ny filoham-panjakana teo aloha adidy sy andraikitsy ny fanjakana araky ny lalàna no miaro ny filoham-pirenena teo aloha. Tsy izay nefa mizavatra mitraka amin'izao fotoana izao fa naiza tany alehako na eto amin'ny toeram-ponenako aho dia misy an'ireo mpitandro ny filaminana ny zandary ihany tiako resahana. Ny zandary ihany tsy ho taitra tsy aninan'izy ireo mihitsy satria fantatro zao fa resaka acte terrorisme io zavatra ampiseho io, manao intimidation dia manao provocation. Tsy mendrika hitarika intsony ny zandary angambany, tsy hoe angamba fa tena izay ny segy satria mitondra azy ireo andika lalàna. Tsy izay nefa nikendrena fa tonga ny zandary ampiatra tsara ny lalàna sy anara-dalàna, tsy tany-dalàna. Misy milaza mantsy hoe tany-dalàna dia tsy maintsy manaraka disy be zany, manana ny privilège koa ary manaraka tsara ny protocole. Vakio ndrevandeo izy aminareo lay lalàna 2013 001. Nampatsahivy ny filoha Marika Ravalomanana ihany koa fa akoatra ny maha-olom-pirenena azy izay mizaka zo feno rehetra dia manana sata amin'ny fiamanokana amin'ny mahafiloha teo aloha azy izy. Noho ireo anton'ireo dia miantso ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ny filoha Marika Ravalomanana mba ahafahan'ireo mahafantatra ny protocole sy ny toeran'ny filoha teo aloha. Nambarany koa fa miresaka sy mifandray amin'ny mpiara-miombinantoka ny tenany ary efa nampitainy koa ireo sary momba ny trangaseho ny sabotsy lasa teo. Noho ireo anton'ireo dia miantso hatrany ny fianakaviam-be iraisam-pirenena toy ny sadeka satria tsika mambara feno anatin'ny sadeka iona amin'ireo reo toy ny Union Européenne, ny Union Africaine zay misahana indrindra ty Afrika malala tsara zany koa hoe ohatra n'inona ny protocole sy ny rany ancien président ary resaka ihany koa amin'ny solotena maritra ny firenena mikambina eto Madagasikara na ny coordonnateur résident eto Madagasikara efa voapita le tamin'ny sabotsy efa lasa andolo ny sarinareo zandary reo fa le zandary kely le adjudant chef ozy lasa fa le tena name baiko toy ny saiky tsy lasa
fa ataontsika izay andefasana andreny manaraka de eto miantso koa ny union européenne araka ny resaka izay fanaovantsika de hoe tena mijery akaiky ny fitantanana raha-pirenena sy ny fanarenana ny toekarena ianareo ka ireo projet izay ataonareo a zay efa tena engagé de tena hoarahanareo maso akaiky fa ny zavatra tiako hoetsonanareo ihany ko de mba jereo araky sy azo atao re ny fandehandraraha amin'ny fitantanana eto Madagasikara ny transparence ny tiako resahana ady amin'ny corruption fa le olona madinika sy le olona tsy afaka amin'ny teny no tena vombafy eto amin'ity firenena ity ka de anjara anareo no mamaly sy mijery akaiky an'izany farany tiako resahana aminareo voaka malagasy de zao isika tsy afaka iaina mitokamonina ty akory fa tsy maintsy miasa miaraka amin'ireo firenena rehetra eo. Naintso moa ny filomarika Ravalomanana raha laza fa fabaraka ny firenena eo anatreha ny atsonjay sy ny raha matahory ataony mpitondra fanjakana malagasy. Ity farany nefa de milaza fa miaina anatin'ny tany tandalana kanefa ireny no miseho. Manay moa ny filomarika Ravalomanana fa mivoatra hatrany ny fivoarana makany amin'ny fitondrana jadona isika eto Madagasikara. Vaovao ny toekarena kosa indray mety isy fiakarany ny viditsolika atsoatsy raha ny vinavinandreo mpahay toekarena malagasy izany. Misy fandraisany amin'ny vidin'ny barila eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena afeo ihany koa ny fitombon'ny filan'ny olona atao aorian'ny Covid-19 sy ny fitonganany ariary malagasy izany. Arao ity fanadihadiana nataony namana mpanao gazety Ravirazafimaina sy Andry Rakotomalala ity. Efa mambolana maromaro izao no tsy netsika ny viditsolika teto amintsika. Mijanona 7 ariary ny litatry ny lasantsy raha efa 3 ariary ny litatry ny gazoil. Raha ny tokony ho izy, tokony efa nisy fiakarany litatra ny volana maritsa teo, saingy notazomy fanjakana ka miantefany amin'ireo orinasa lehibe mpanavatra solika ny fatiantoka. Efa tsy tafiditra ao anaty fifanarana nataon'ny fanjakana sy ireo mpanavatra solika ireo anefa ny solika ampiasaina amin'izao. Izy ireo izay tokony andoha 710 miliara ariary ho an'ny fanamboaran-dalana ho an'ny taona 2012 sy 2014, saingy tsy nahefa izany no nitrosa 710 miliara tsy mbola nalohan'ny fanjakana malagasy azy ireo. Ny tambatra hatramin'ny faran'ny taona 2012 sy 2014. Nahitana fiakarana anefa ary miovaova ny barily eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ireo rehetra ireo miampy ny fitotongana ny vola ariary dia mety hampiakatra ny viditsolika eto amintsika atsoatsy. Raha ny androany 2,704 ariary ny iray euro ary 2,703 ariary ny dolara amerikanina. Tsy fantatra izy mety ho fiakarana viditsolika saingy manay ny mety ho fidiram-bolana ireo mpamily fiarakaretsaka. Tena sarotra aloha mandainga fa tena tsy zaka zany. Amin'izao fotoana izao ary nefa tena manahirana ity asana ity. Le adversaire-nay efa be dia be, ohatra ny le transporteur reny zao le express sy ny karazany reny efa mitondra olona koa reny. Dia eo koa ny moto ohatra zany. Dia le taxi raha ny fahalalana anazy miamitombo isan'andro io. Fa tsy hoe juste areo fotsiny. Tena lizy moa araky ny resaky ny olany dia hoe manao solika taxi. Fa arakaraky le karaha mahita zany no anaovanay an'le solika. Eny raha hoe roa alina aloha dia arakaraky le lalana zany dia misy hoe eo amin'ny 7 arivo ndraindray 60 arakaraky le lalana le izy. Fa le karama mihitsy tsy misy, le olona koa ngamba sahirana dia sarosarotra ny ahitana an'le karama hoe mba azo vola tsara hoe mba hamelomana ny ihany. Ho an'ireo taxi be sasany, vaovany fiboahana dia nampiakatra ny atao hoe versement isan'andro ny mpampiasa. Tsy afaka nenentsika izany anefa izy ireo raha isy fiakarana viditsolika. Any tena misy fetraka amin'ny pétapionneur hoe hiakatra amin'ny viditsolika satria le versement zao miakatra. Ianao versement vao niakatra omaly. Dia raha vao miakatra zany solika io tsy maintsy hitina koa ny versement. Dia nefa ny patron mety hety an'izany. Zay zao course 10 nataonay. Course 10 ianao nefa 10 arivo sy 4 ny torinao na le rehefa ratsy dia 10 arivo sy 2 alina. Versementnay zao 10 arivo sy 10 alina dia anao. Nga hita tsy fatina moto rehefa mitondra 2 alina 10 arivo sy 2 alina moto dia zay ianao mamelomba dia manjana fa raha vao izy raha vao izy solika iny zany miakatra tonga dia tsy isy zavatra. Fa dia miakatra daholo koa ny zavatra rehetrarehetra raha vao iny miakatra zany. Miankina fanjakana ihany ny ahafahana amin'ny fiainatsiny viditsolika eo mpahay toekarena. Raha ny fahavoazana misy ankehitriny, hitarika fiakarana vidin'entana lafo kokoa noho ny amin'izao ary fiakarana vidim-piainana mafimafy kokoa ny fiakarana viditsolika.
fa vao nitranga mpiaramonina kosa indray efa ho lava ny ady tany eto Madagasikara izany. Androany dia feno mpitandro filaminana tetsy Antanandrano makasika le tany 30 hektara izay falanan'ny orinasa Telomasy ireo milaza tompony tany izany hoe ireo mpandova izany. Nitondra fanazavana kosa ireo vatany ty orinasa ity afahazo ireo ny tany. Andeha raintsika ny fanazavana mikasika izay eo amrindra tsara nitoky raha marla. Androany tena mpiantso-panao gazety ireo vatany avy amin'ilay orinasa tserasera makasika ilay tany mirefy 30 hektara etsy Antanandrano. Tondra ireo taratasy fanamarinana avy amin'ny commune sy ny domaine fa n'ilay orinasa ny tany. Nitondra ireo fanazavana samihafa makasika ity raharaha ity ireo vatany. Na dia izany aza, niatrana tena toerana kosa ny mpitandro filaminana. Tonga tsy konstatiany zavatra miseho ety fotsiny mahoisy anay satria sy voan'ity kosa misy an'ity arrêté communal ity azon'ny Telma ahafahan'zareo miclôturer an'ity le permis code de construire de la société télécom malagasy agissant izy en qualité de propriétaire pour l'exécution des travaux de construire des murs de clôture. Zay mivolaza tao anatin'ity te communal n'ity azonareo baina tsaratsara moa izy. Amiko aloha zany matona voaka an'zareo hoe en qualité de propriétaire izy dia efa nanana didy zany izy ahafahan'zareo Vaovao zany le Vaovao zany le didy tany nafahan'zareo ny fahalalako azy Vaovao zany le didy tany nafahan'zareo ny aniliany titre taloha zany ka matozina hoe lasa propriétaire ny Telma. Zay aloha sy voalaza ato amin'ity juridique ity. Nanamafy hatrany ireo mpandova fa misy hatrany lavatanana any amin'ny fitsarana ataon'ity orinasa tserasera iray ity. Nanao izay fomba rehetra zany amin'ny ara-dalàna mba hijanonan'ity ady ity. Tena efa natao daholo. Nefa moa tsy misy mihaino ihany zany le izy fa miteny nevitra. Amin'izao fotoana zao zany dia hitanareo raha malala zany fa tena mpitandro filaminana tseranena tonga eo. Io zavatra io zany mbola hiantso-antsoko ihany any général Ravalomanana hoe seg ministre gendarmerie hoe baiko avy any aminao ty zavatra ty raha ny olona zay mpitandro filaminana andresaka teto ka zahay dia tsy hitarikola fa reo olona hitanareo afara reo dia anisan'ny fianakaviana manana ny tompon-tany. Zavatra mahagaga nefa amin'izao fotoana dia voamaly dia nandresindray zareo tamin'ilay hoe fampietona ny asa. Zany hoe mbola tsy hamoaka mpamoaka zay eto aloha. Manana proof zay fa zareo nefa manatena fa lakamisy zareo mpitandro filaminanareo ihany miresaka aminay hoe areso zareo amin'ny didim-pitsarana latsinainy. Ahoana moa ny ahafantaran'ilay olona milaza ho tonony fa aresy azo jerena zany didim-pitsarana io fitsarana. Maika avokoa ny zavadrehetra amin'izao fotoana izao. Ady amin'ny fiainana andavanandro tsy maintsy atrehana, tsy fandriampahalemana, ny fidanga ny vidim-piainana, manampitrotraka ireo ady-tany efa ho lava sy natetim-piseho tato ato. Fa vao ny fanabeazana kosa indray efa tsara petrapetraka avokoa ny fanamanana ny fanadina-panjakana CEPE ho amin'ny ity taom-pampianarana 24 raika amin'ny 24 ity ho an'ny fara-piadidim-pampianarana ao Toamasina voalohany na tenisy aza tamin'ireo sekoly sasatsasany noho ny sedra olana. Totosa androany ankoa ny fanadinana andrana CEPE 6e tany antoerana. Andao ary arahantsika izay fanadidina nataony namana mpanao gazety ny MBS any Toamasina. Mahatratra 7.7 ny isan'ireo mpiadina voasoratra anarana hiatrika ny fanadina-panjakana CEPE 6e amin'ny volana jolay ho avy izao ho an'ny fara-piadidim-pampianarana Toamasina voalohany. Avy amin'ny sekoly 7.70 any antoerana izy ireo ka ny 3.30 amin'izy ireo dia mpiadina miaintena avokoa na ilay antsoina hoe candidat libre. Notanterahana androany ihany koa ny fanadina CEPE andrana tao amin'ity Cisco ity ka nisy ny fitsidiana sy ny fanaraha-maso ny fizotran'ny fanadinana natao teo anivon'ny train any amin'ny faritra Tsinanana. Efa vonibonina ny fahitana ny mpianatra rehefa nitsidihana teo nitsidika sekoly katolika raiky zay teo dia izao mitsidika aty 1904 aty indray dia fahitana anazy zany hoe zaza efa pare hiatrika amin'ilay examen tegna izy fa sûrement tsy maintsy misy ny zavatra arinina aorinan'ny fanadinana io zay zao namporisihana an'reto mpampianatra sy talehin-tsekoly rehetra hoe jereo tsara
hoe inona ny zavatra mbola tsy ampy, inona mbola misy zavatra manque zany amin'le niveauan'le mpianatra, atao tsara ny correction orinan'ny examen blanc mba ahafahana étudier zany na mamaky zavatra lesika madinidinika mba ho fanomanana anireto mpianatra reto amin'izany examen CEPE tena izy izany. Anisan'ireo sekoly somary nisedra olana tamin'ny fanomanana ity fanadinam-panjakana ity, ny sekoly katolika iray ao Toamasina voalohany noho ny fahafatesan'ny mpampianatra iray nitazona kilasy 15 tamin'ity taona ity, izay voamarina fa lavo ny valanaretina COVID-19. Nisy tamin'ity taona ity zany misy 140 candidats zany ireo. Dia mezana zarazaraina amina salina enina zany mba ahafahana mitandrina ny fahasalamana, ahafahana izy mahavita asaka sy andava ny fanadinana. Sy afenina fa izay tato zany dia anisan'ny voamafy tamin'ny corona ity tamin'ny taona ity satria ny mpampianatra anankiray zany ary mpampianatra CP Manisy no maty ny corona. Dia somary vovoakely na ny moral zany na arak'izany ny mpianatra nalahelo dia teo amin'ny fahatatarana ny programa zany zay somary taratarakely par rapport amin'ny hafa. Vaovao sosialy kosa indray efa mameno tsena eny Analakely iny amin'izao fotoana izao ny saina ary ny arendrina izany. Tsy mandeha mihitsy nefa ny tsena raha mitaha tamin'ny isa-taona ireo mpivarotra sendra ny mpanao gazetinay Jessica Miray sy Mateo Prince tamin'ity androany ity. Volana Jona, volany fetim-pirenena. Vao mihazo any Analakely ianao dia efa mirento mameno ny tsena toy izao ny mpivarotra saina mandehandeha. 2 hatramin'ny R1,000 izao ny vidin'ny saina eto amin'ny Clarisy. Any amin'ny mpanjaitra ny 67 hektara any izy no maka entana. Tsy nandeha mihitsy tahaka ny isan-taona ny tsenany. 7,000 no azony rehefa mba tena mandeha ny tsena. 500 isaky ny saina ny tombony alainy. Azomahany mivarotra saina. Tena nahoana fandehan'ny tsena hatramin'izao ary tsika mbola tsy dia mandeha izy amin'izao. Ary tamin'ny isa-taona ve nidina kely? Tamin'ny isa-taona izy mba nandehandeha ihany fa tamin'ity tsy dia nandeha. Satria ohatran'ny vao manomboka ilay tsena. Eo amin'ny 5 isan'andro eo ny lafo. Avy eo sindry maka entana? Avy eny 67. Ampanjairina ilay izy? Ampanjairina. Efa manomboka misy mivarotra arendrina isan-karazany koa ety amin'izao. Mitovy ny olana, tsy mandeha mihitsy ny tsena. Manomboka tamin'ny maly alatsinainy. Tena nahoana fandehan'ny tsena hatramin'izay? Tena tsisy tsena mihitsy. Eo amin'ny firy eo ny lafinareo izay tsisy izay? Mbola tsy mahalafo any amin'ny 150 ecoureur iray ihany. Nefa isa-taona efa mba mandeha ihany? Tena isa-taona ohatr'izao efa mandray efa mandeha be mihitsy ny tsena. Inona no tena mandeha ilay arendrina vita gasy sa ilay vita sinoa? Samy tsy dia hita hoe mandeha na ny vita gasy na vita sinoa fa tsy hoe tsy manam-bola ve ny olona sa ahoana. Samy asa mandalo avokoa no ataon'izy mirahavavy reto. Izany hoe mifanaraka amin'ny vanim-potoana ny entana amidiny. Ho an'ny Clarisy izao, mivarotra arotava izy rehefa tsy mivarotra saina. Ho an'ny Juliette kosa, mivarotra kapa sy akanjo rehefa tsy mivarotra arendrina. Ny vaovao tapatapany kosa indray manoloana ny fitarainana izay nataon'ireo malagasy mitady ravinahitra any Arabia Saodita sy Koweït omaly. Dia namoaka fampahafantarana manokana ny mahasovin'i Madagasikara ao Riyady androany Alarobia 9 Jona izany. Voalaza tamin'izany fa mamaimpona avokoa ny fikarakarana ny atoto taratasy ao amin'ny mahasovin'i Madagasikara any Riyady. Tanjona ao anatin'izany ny ahafahana miaro ireo malagasy monina any amin'ny tany Arabo. Araka ny voalaza ihany koa dia mbola tsy afaka manamboatra pasiporo ao Riyady ny mahasovo noho ny tsy fananana fitaovana fanamboarana izany, ka tsy maintsy aty Madagasikara no hikarakarana izany pasiporo izay hatreto ary ilana vola ny fikarakarana izany. Isy olona iray ho tendrena anao izany fikarakarana izany noho izany any amin'ny farim-pifehezany mahasovo Riyady raha ny voalaza hatrany. Vaovao mikasika ny famonoana ny Danila Rajanina kosa indray. Namoaka fanambarana mantsy ireo mpisolo vavan'ireo efadava opanga tamin'ny niraharaha famonoana ilay karana nantsoina hoe Danila Rajanina ny volana septambra 2024 lasa teo teny amin'ny lasity Ivandry. Izy ireo izay mbola miitsoka any Fonjabe ny Tsiafa hatramin'ny androany na dia efa nafahany fitsarana madiodio aza ny alakamisy lasa teo. Tsy misy titre de détention manakery azahoana mitazona ireo olona arovana ireo any am-ponja hoy ireo mpisolo vava izy ireo izany.
Malona izany indrindra dia mangataka ny amoahana ireo olona arovany tsy misy atakandro ireto farany. Vavany kolotsaina kosa indray akoatra mahafetin'ny ankizy somay iray volany telo malagasy ny volana Jona dia isany ankalazaina ao anatin'ity volana Jona ity ihany koa ny fetin'ny mozika. Tsy natokana ho andro iray ihany amin'ity taona ity izany fankalazana izany fa ny 14 hatramin'ny 20 Jona dia fotoana entin'ireo mpanakanto ankalazana izany avokoa. Amin'ny alalan'ny tambajotra tserasera no anatanterahana ny fampisehoana entina manamarika izany fetin'ny mozika izany noho ny tsy fahafahana mamory olona betsaka noho ny amiana ara-pahasalamana araka ny fampitam-baovao hatrany. Amaranantsika ny vaovao tapatapany ny pejy ny fanatanjahantena. Ny roso avy hatrany tamin'ny fanazarantena voalohany tao anaty efitrano fitaizana vatana ny ekipa pirenena malagasy niaraka tamin'ny mpanazatra Erika Rabesandratana androany alarobia 7 Jona 2024. Mpilalao 20 tamin'ireo 530 atao anaty listra no nanatrika ity fampifondronana voalohany ity. Manana 10 andro izy ireo ary manana ny lalao mendrika iadina amin'ny amboara eran-tany 2024 amin'ny sabotsy heriny izany hoe ifampitsapa ny lalao. Ny vaovao maresaka iraisam-pirenena kosa indray eo ampiandrasana fatratra ny valim-pifidianana filoham-pirenena ofisialy ireo vahoaka any Peroa amin'izao fotoana izao. Mitana vonjimaika ny laharana voalohany amin'izany ny kandida Pedro Castillo amin'izao fotoana izao raha ny kandida Keito Fujimori mpifanandrana taminy no nitarika 2 andro lasa izay. Ity farany moa izay nanambara fa misy ny fisina osika taorian'ny fitsimbandian'ny valim-pifidianana vonjimaika io omaly. Noaraintsika ny fitim-baovao ataon'ny mialy rarinombana. 20 isanjato ny salanisa vonjimaika azo ny kandida ho filoham-pirenena sosialista Pedro Castillo raha toa ka 7 isanjato no azo ny Keiko Fujimori ilay kandida populista zanaky ny filoham-pirenena peruvianina teo aloha Alberto Fujimori mpifanandrina aminy. Tamin'ny alalan'ny fanisana 9 isanjato ny vatan'ireo mpifidy no nahazona io vokatra io. Vokatra vonjimaika izay mbola ina ny fitsimbadiany araka ny nambarany manampahaizana ray any an-toerana aorian'ny fanisana ny vatan'ireo peruviana an-tapitrisany mipetraka ny ivelany. Nanonona fisina osika avy hatrany tamin'ny valim-pifidianana vonjimaika nivoaka ny kandida Keiko Fujimori nandritra ny valan-dresaka nataony tamin'ny mpanao gazety omaly. Nambarany fa misy andiana tsy fanaran-dalàna tao anatin'ireo bileta ary namoaka horonan-tsary indrindra ny sary tao amin'ny tanàna kely iray nanome vato 720 no ohatra ho an'ny mpifaninana aminy izy ho porofo sy fanohanana izay nambarany. Mazava fa misy fikasana anohitra ny safidim-bahoaka ao ho iatrany ny tenany. Raha mbola nitarika sy nitondra ny laharana voalohany vonjimaika ity kandida ity tamin'ny alahady alina lasa teo, nitsimbadika ny valim-pifidianana vantany voatonga avokoa ny latsabato tany amin'ireo faritra ambanivohitra sy ny faritra alavitra ny ala amazonianina izay nirona tamin'ny kandida Pedro Castillo. Ity kandida ity izay niantso fitoniana avy amin'ny mpanohana azy mba tsy ho tafalatsaka ao anatin'ny fiantsiana sy ny fandrangitana. Araka ny nambaran'ny hiraka mpanara-maso avy amin'ny fikambanana Amerikanina nefa dia tsy nisy ny lesoka fa nizotra araka ny tokony ho izy sy araka ny lalàna napetraka ny fanisam-bato tany Peroa. Miandry fatratra ny ivoan'ny valim-pifidianana ofisialy noho izany ireo vahoaka peruvianina. Marina fa amin'ny 20 ny volana Jolay ho avy izao no handray ny toerany amin'ny mahafiloham-pirenena azy ny iray amin'ireo kandida alany. Ny vaovao politika kosa indray nasongadina sonom-bavam-bahoaka Madagasikara tao anatin'ny fandarana miara-manonja tamin'ity androany ity ireo lesoka goavana ataon'ny mpitondra fanjakana malagasy amin'izao fotoana izao. Hitantaratra izany eo anivon'ny fibaikoan'ny zandarmarim-pirenena ny fanovana ny anaran'ny vakoka manamarika manokana any Madagasikara ary ny fandikana ny lalam-panorenana. Mamidina amintsika izay vaovao izay ny namana mpanao gazety nambitso velositraka eo amin'rindran-tsary ny Mateo Prince. Miariary amin'izao fitondrano izao fa ireo lohandohan'ny mpisorona nandritra ny hetsika 7 no tafakatra ho manamboninaitra ambony eto amin'ny tany sy ny firenena. Raha ny zava-misy eo amin'ny fifanatrian'ny minisitra sy ny solombavam-bahoaka indray dia toa efa vita kajy ka tsy mendrika amin'izay takiany vahoaka akory fa hafenina sy ahodikodina amin'ny alalan'ny visioconférence raha ny fahitan'ireo solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tamin'ny alalan'ny antoko tiako Madagasikara ny zava-misy. Aiza dino
ary tsy fantatra fanjakany zany tena tsy fantany fa tamin'ny andro président Valmana zany hoe fanampindana sekoly tsy miankana zany a tena nandehabe fa rehefa mijerana anatin'le loi de finance na ny allégement ndreo manko atao allégement fanampindana ndreo tsy miankon'ireo fa tsy fantatra fanjakana tateorina tsony a zany hoe raha ny tena paikadin'le fanjakana zany am'izao fotoana de hoe ny ampahantra tanteraka satria tsy miambo aloha fa manano maiza zany hoe sekoly tsy miankana zany amin'ny fampianarana de io ny tereny anaovany an'izy adalàna rehetra ataony tsy meny fanampina tsy meny raha ny lalàna ny tena mpiarina dia efa tokony misotro ronono fa tsy mitazona ny toerana maha-sekretera-mpanjakana miadidina i zandarmaria azy intsony ny jeneraly Ravalomanana ny mifanipaka amin'izany anefa ny misy ary mbola mamebaiko hatrany ireo zandary izy hatramin'izao hitantaratra amin'izany ny fanaparam-pahefana hoy ny fanazavana zay mahatonga le ary ambony ary zany tokony efa rehefa zara ary izy ronono de mikisaka mba hiakaranyilay efa tokony aty amin'ny la 19 aty zany zao a nefa miakatra ndray hoe tonga eo amin'ny resaka commandement efa hoe ny faneva ny semgam tokony efa misolo zany reny efa hoe miakatrakatra zany le izy satria efa miakatra klasy zandriny tompondaka ny fanovana ny vakoka malagasy sy ny fotodrafitrasa efa mijoro ity fitondrany ity ka tia nomariana amin'ny loko entiny avokoa ny fananam-panjakana rehetra raha na mafisin'ireo solom-bavambahoaka stade municipal ny Mahamasina nafantarina eo hatramin'izay ary patrimoine zany raha pitso rafaka pitso iova ny barea taloha nisy hoe club M hoy zao iova ndray scorpion de atao ina ndray kianjanina ndray io zany maninona tsy tazomina ary champion le fanovana sy famitena ohatran'izany ty demolition man te a fa pitehana ohatran'izany le anarana zany nke efa mipetraka efa mampiry fipolo taona hatramin'ny atomboany de stade municipal Mahamasina ary be de be ny olona nandany ny fatanorano tamin'ny toerana io faharoa sy tapany amin'ny 10 Jona ho avy izao ny fitondrana rajoelina nanao velirano ho an'ny voaka malagasy moa izy saingy tsy mandeha amin'izay loany izany amin'izao fotoana izao ary tsy misy miainga ihany koa moa ireo velirano 12 nampanantenainy hoy ny mpanao politika iray niresaka tamin'ny Germain Menjanary sy Andry Rakotomalala tamin'ity androany ity velirano no ataoko amin'ny vahoaka malagasy hoy ny filoham-pirenena ankehitriny io tamin'ny vahoaka hofoanantsika ny Sénat ka ny vola amin'izany dia anaovana université isam-paritra anangana ozinina isam-paritra itsika mba tsy ho isintsony ny faritra tara amin'ny fampandrosoana tsy maintsy atomboka amin'ny fiantombohan'ny taona ho avy io ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahatelo amby folo raha tsy vita izany dia tsy hanao politika intsony aho ho hiatrany ny nambarany samy miandry ny vahoaka malagasy toa tsy mifanaraka amin'ny fampanantenana izay natao ny zava-misy tsy hita fototra ireo velirano 12 izay nampanantenaina fa fahantrana miopampana aza no mahazo ny firenena ankehitriny zerevinao ny velirano nona le olo sy minakanina le olo zany dia agnatin'ny velirano hoe tokony ampinakanina velirano amin'ny sécurité sisy fandriam-pahalemana zao isan'ny mandeha vaovao na gazety na télévision dia fahatolo ary fanafina zany angamba sy agnatin'ny velirano angamba sy vita velirano hoe sanasa le pia olo tena sisy politique de l'emploi misy zany ahoana moa ny firenena anankiray sisy politique de l'emploi ka ivelogny le olo ao aminazy sy sanasa velirano atao ny école manara-penitra nefa le mpampianatra ao sy voaofagna anara-penitra hôpitaly manara-penitra zay revinao ny hôpitaly manara-penitra sisy fitaovana akory manaraka an'izay teny zay fa dia ambomboariny ohatran'izao fotsiny velirano ny filoham-pirenena ve andefasagna ny président Marc Ravalomanana dia endolo ny gendarme magnelingelina anazy zegny aty an-tragno ity savana zany velirano zany sy avelanao alalaky président république teo aloha zay managna statut normal managna statut reny mato menao miaramila hiaro anazy dia managna statut tsara moa ny manamarika fa efa niova ho PGE na programme général de l'État ny velirano sy ny EAM taty aorina izay saro-piterahana raha nambara fa efa ivoaka tsy ho ela hoy ny talen'ny kabinetra ny fiadidinan'ny repoblika ny 12 ny volana janoary lasa teo mbola ady hevitra be ho an'ireo mpamatsy vola ihany koa ny famatsiana ireo tetikasa izay nolazaina Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina satria mahery ny $20 miliara
no heveriny ametana ireo vina araka ny voalaza ny PM. Firy tamin'ireo velorano tokoa moa no efa tanteraka ankehitriny. Fanteraka resabe ny fanaovan-tsony nataon'ny solombavambahoaka avy amin'ny antoko-panohitra ilay tolo-dalàna mikasika ny fanomezana zoam-pirenena malagasy izany. Nitondra fanazavana mikasika izany androany ny solombavambahoaka voakasika dia ny solombavambahoaka Mamirabenirina izany. Jessica Miray sy Mathieu Prince. Ny paritaka be tamin'ny tambazotra tserasera itelisitry ny solombavambahoaka nanao sony ilay tolo-dalàna mikasika ny zoam-pirenena ity. Isan'ny tafiditra ao anatin'izany ny solombavambahoaka ny distrika n'Ambohitra Atrimo Mamirabenirina. Amin'ny mampikambana ao anatin'ny voamieram-panao lalàna no nahatonga azy hanao sony. Miisa 20 ny solombavambahoaka mandrafitra izay voamiera ny mpanao lalàna izay. Misy voamiera 13 kosa mandrafitra ny antenimieram-pirenena, isan'izany ohatra ny mpanao lalàna, ny voamiera ny toe-karena, ny fitantanana. Tsy misy resaka politika io fa solombavambahoaka nanatanteraka ny asany tamin'ny natsoina handrafitra sy amoaka vakiraoka an'iny tolo-dalàna iny. Rehefa tonga ety anivony antenimieram-pirenena izy, zay vao anompoka ange ny ady hevitra satria andalo any anivony asam-boamiera io. Ary amin'izay fotoana izay antsoina daholo izay voamiera mety ho voakasika rehetra. Amin'ity indray mitoraka ity zao voantso daholo ny hatramin'ny voamiera misahana ny filaminana anatiny sy ny voamiera misahana ny ponina sy ny sisa. Misy voamiera 13 eto anivony antenimieram-pirenena. Antsoina daholo ireo hiady hevitra, hitondra ny sosokeviny. Ary na ny ivelan'ny antenimieram-pirenena aza fantatsika fa ny fiarahamonim-pirenena matetika mandray anjara mavitrika mihitsy amin'ny ady hevitra rehefa misy tolo-dalàna na volavolan-dalàna mahakasika an'zareo na tiana asiana ady hevitra manokana. Amin'ny asa fanaovan-dalàna sahala amin'izao dia ny vondrana parlementaire zay tsy manana solotena ny anivon'ireny voamiera voakasika ireny no tsy manana fomba zany ampitana ny heviny. Misy tombony ihany anefa ny nampiteraka resabe ity tolo-dalàna ity, ahafahana mahita ny fanehoan-kevitry ny rehetra. Amiko manokana mahatsara zavatra zany. Ary raha ohatra ka ny tolo-dalàna na volavolan-dalàna rehetra izay miditra eto amin'ny antenimieram-pirenena no mandalo amin'izany sehatra fandraisana anjarany daholo be amin'ny ady hevitra mba hanatsarana n'ilay lalàna izany dia tena tsara mihitsy. Ary vao maika mampitombo ny fangaraharaana eo amin'ny fanatanterahany andrim-panjakana ny asany. Tsara ny manamarika fa tsy mbola nandehatra amin'izao ny fivorian'ny voamiera voakasika ity tolo-dalàna ity ety amin'ny antenimieram-pirenena. Na emotra trany noho ny resabe aderany. Fa nanao fitsidihana ifotony teny amin'ny CEG Ambohidrapeto androany ny solombavambahoaka Alain Ratsimbazavy. Voafaritry ny lalam-panorenana raha teo fa izany no asa sy andraikitry ny solombavambahoaka ny Madagasikara. Betsaka ny tsy fahatombanana hoy ny nambaran'ity solombavambahoaka ity raha niresaka tamin'ny mpanao gazetinay Germain Menjanary sy Manora Andriamalala ny tenany. Mpianatra ny manodidina ny 700 no mianatra eto amin'ny CEG Ambohidrapeto, izay mpianatra avy amina komuna miisa 3 dia Ambohidrapeto, Fiombonana ary Akadimanga. Toy izao no aratsy ny efitrano izay anaran'ireo ankizy ireo anefa. Ankoatra izay, ny tsy fampiny W satria efitrano fianarana miisa 5 no tsy ahitana zany eo amin'ity sekolim-panjakana ity. Kanefa mbola mangataka ihany izahay ny jerena azy ity satria amin'izao fotoana irasantsika izao dia misy salle de classe miisa 9 tsy manana table banc izy io. Ny olana dia mihena ny salanisan'ny mpianatra afaka mianatra amin'ity CEG ity nefa tokony mahazaka mpianatra maro be izy io. Ary tsy voahaja ihany koa ny fanajana ny ame anara-pahasalamana satria araka nitatsika teo tsy fampiany zay table banc zay dia misy anankitelo ny mpianatra mipetaka amina table banc anankiray dia mangataka ny fitondram-panjakana mangataka ho an'ireo malala-tanana ihany koa mba hijery ho an'ny fanavotana n'ity CEG Ambohidrapeto ity. Ireo ankizy ireo dia anisan'ny andreakinan'ny firenetsika. Misy fanamboarana fotodrafitrasa vaovao ataon'ny fanjakana eny an-toerana kanefa ireto tsy voakarakara.
ity efitrano iray ity zao no maikilany afo eritaona mahery izay efa nisy ny fanamboarana saingy hatramin'izao tsy mbola misy ny w mba hipetrahany ankizy ka lasa tsy miasa izany antitra sy potika ny akamarony reo fotodrafitrasa ity atoerana zany zay hitantsika ihany koa na ny fitaovana ao anatiny raha dia tsy zarizary ohatra ny table banc ary misy ara ny efitrano fianarana zay tsy ahitana table banc mihitsy na iray aza ny zavatra tsapa ihany koa dia hoe misy ny atao hoe fanaovana amban-javatra ireny efa fotodrafitrasa efa misy ireny tokony hojerena zany ny fanatsarana azy mialohan'ny mety hoe ananganana vaovao indray andanina mety ho vola be kanefa ny efa misy ao toerana dia mety fanatsarana kely fotsiny ihany no andrasana sisa dia azo ampiasaina le efitrano na tsikatra moa nisy ny mavambahoaka anlairatsimbazafi nandritra ity fotoana ity fa betsaka ireo ankizy no tsy manao arivava ka avy hatrany dia nizara arivava sy arorona ny solomavambahoaka zava-dehibe ny fampianarana ho hiatrany ity solomavambahoaka ity ary nilazany hitondra ny anjara birikiny ho an'ny CG eto Ambohidrapeto ny tenany fa mampitaraina ireo mponina entsarahonena na Fianararivo ny fomba fiasan'ny lehibe ny fokotany ao amin'izy ireo androany dia nisy ny tafa ho an'ny mpanao gazety izay nataony solotena pokon'olona avy eo amin'ity fokotany ity mbola Germain Menjanahary sy Manora Andriamalala hatrany no mitatitra amintsika izay vaovao izay toerana maro no efa ahitana korontana vokatry ny tsy fahaiza mitarika sy ny tsy fahafantarana izay tena olona-bahoaka ataony lehibe ny fokotany eto Madagasikara hatreto tokoa mantsy dia mbola olom-botendry avokoa ny lehibe ny fokotany izay isan'ny fototra voalohany akaiky vahoaka indrindra ho any eny amin'ny fokotany tsara honenana ao anatin'ny boriboritanin'ny Fianararivo distrikana Tsimondrano dia manjaka ny fanaparam-pahefana ho irem-ponina eny an-toerana ohatra anankiray fotsiny manao réhabilitation ny olona anankiray angalana 350 000 francs nefa ny tokony 25 000 francs na tia fokotany 50 000 francs ny any amin'ny commune nefa mihoatra an'izay ny vola aloha ohatra anankiray zay dia ny akoatran'izay moa betsaka zany na zavatra rehetra sy azo amaritana tsy zakany olona ohatra hoe famonoana kisoa misy ny angalana 10,000 ny sasany misy angalana ray alina ny sasany efa nisy ny fanangonan-tsonihy nataony rem-ponina mba amahana ity olana ity ka nitakina fivoriam-pokon'olona saingy tsy mbola nisy valiny izany hatramin'izao tokony hofidina ny lehibe ny fokotany fa tsy tendrena ho hiatrany ity solotena pokon'olona ity satria na ny fanapahana rehetra zay eny amin'ny commune ary tsy fantatry ny ety amin'ny fokotany tokony mba hampahalalana an'ilay fokon'olona zany le izy nefa le chef fokotany no tendreny tany amin'ny ministère de l'intérieur nidina atao amin'ny district nanindry tato amin'ny chef d'arrondissement zany nanindry taty amin'ny fokotanynay nefa ny zavatra rehetra zay atao tsy fantatra zareo any ambony any fa zay eto amin'ny fokotany no miatra amin'ny zavatra rehetra zay misy fa mangataka izay mba hisino fivoriam-pokotany mba fifidianana eto amin'ny fokotany ny amin'ny chef fokotany zay tokony hitondra eto satria raha hotendreny avy any ambony ny any ambony tsy mahita marary ety aminay ety fa izay eto ihany mahita marary anay dia dikany zany aleo izay mba hangataka fivoriam-pokotany mba hiatrehany be somary mba olom-boafity mipetraka eo fa tsy olona tendrena avy any ambony raha ny firafitry ny lalam-pandrenana tokoa manko dia tsy isany ao anatin'ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana ny fokotany kanefa dia io no isan'ny fototra sy akaiky vahoaka indrindra amarana antsika kosa ny vaovao amin'ity arivariva ity nanatanteraka fitsidiana tao tahinina tanàna any atsimo atsinanan'ny Frantsa ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron tamin'ity androany ity nandritra izany dia no fialahany iray tamin'ireo olona nitangorona tany antoerana ny Tiamaina ity filoham-pirenena ity raha iny izy iny nandray tanana ilay lehilahy tsy nanam-pony na inona na inona iny nosotomin'ireo mpiambina azy avy hatrany ity farany ary fantatra fa olona roa ny voasambotra atao reny izay tranga izay ndeha raintsika ary izay sary ny paritaka ato anaty tambazotra tserasera Facebook ity tamin'ity androany ity Vas-y, casse-toi de là! Enculé!
dia izay ankoa ry tokolasy tompoko vavy netiko manakatona ny fampalalambavao tamin'ity androany ity hisoraka ianao nanaraka izany hatramin'ny farany hisorana koa ny teknisiana sy ny mpanao gazety niara-ny salana natotosa izao fampalalambavao izao samy io samy tsara lavitry ny aretina ry topokolasy tompoko vavy feloma tompoko